Ravana malala ho voninahitr'Andriamanitra irery ihany ny ahafahantsika manao zao fotoana fifampitondrana mivavaka zao, ary Andriamanitra ny aneo ny heriny sy ny fitiavany tsy manapetra amin'ny zanany rehetra, indrindra ho an'ny sarobidy zay mangataka vavaka manokana ny amin'ny fanorena tokantrano, zay kasaina ho atao tsy ho ela intsony amin'ny taona ho avy io, sy ny fidiram-bola zay antonony azy mety sahaza stable rehefa anorona n'izany izy zany tokantrano zany, sy rehefa ao anatin'izany tokantrano zany indrindraindrindra, mba Andriamanitra ny anao ny zavatra rehetra ho voninahitry ny anaran'Andriamanitra irery ihany. Ndao hiara hivavaka isika toko. Andriamanitra Rainay any an-danitra, isaoranay ianao no ny teny fikasana ny amin'ny valim-bavaka zay omenao. Kehitriny izahay zany dia mitady anao indray amin'ny fonay rehetra mba ho an'ny zanakao dia tsy iza fa sarobidy. Sarobidy Andriamanitra zay no tantananao ny fiainany, fantatray fa fitantanana avy aminao, dia tonga eo amin'ny toerana izy zao ankehitriny zay fikasana hanoro tokantrano. Andriamanitra, raha sitrakao ianao ilay efa manome ny vady sahaza ho anay rehetra, ho an'ny zanakao rehetra, na ny efa nanatokantrano mbola hanome ho an'izay tsy mbola manana ianao, dia inonay fa ianao ihany koa no hanao an'izany ho an'ny sarobidy, ka ny fikasan'izy ireo hanatanteraka an'izany fandaminana zay efa nataonao teo amin'ny fiainana zany, dia ianao any no handray antanana ny zavatra rehetra. Fantatray Andriamanitra fa tsy mahay manao na inona izahay raha tsy miaraka aminao, ka dia ampianaro ny rindra zany hoe miankina tanteraka eo ambany tana maherinao, araka ilay voalaza ny soratra masina hoe ankino amin'ny Jehova ny lalanao fa ataony tanteraka. Engane sarobidy mba tena ahitany zany hoe miankina aminao, ary mba tena ahitany zany hoe fitahiana manankina ny fiainana eo ambanin'ny tana maherinao. Kehitriny izy dia manana asa fa maniry ny mba hahatonga an'izany hiety kokoa eo amin'ny fiaina tokantrano, indrindra eo amin'ny fanorenana ny tokantrano. Andriamanitra, mba ho voninahitry ny anaranao avokoa izany rehetra izany. Ampio izy mba tsy ho isan'ireo zay ho variana amin'ny fitadiavana zavatra araka n'izao tontolo zao, anao zay mahafinaritra ny tena, anao zay anandratana ambony ny izaho, fa tsy hitady afa-tsy ny voninahitrao irery ihany, ary ianao kosa Andriamanitra hanome azy zay tena fidiram-bola sahaza azy amin'izany, na ny fanatsarana ny efa misy, na tena manana programa hafa mihitsy ianao, dia fantatray fa ianao no endry noho izahay, endry noho izy mahafantatra zay tena mahasoa azy. Fa ny tena fanariako Andriamanitra ho fanarianay dia nitazomanao hatramin'ny farany ny finoany rindra, ianao ilay mpanefa tompon'ny finoanay sy mpanefa ny finoanay, dia ianao koa nanao an'izany ho an'ny rindra, karakaraky ny androsin'ny fotoana vao miroborobo sy miredareda hatrany ane ny faniriny hanompo anao sy hanome voninahitra anao. Matoky Andriamanitra fa miaino zany vavaka zany ianao, satria tononiko sy angatahako amin'ny anaran'i Kristy ny vavaka. Amen.